Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 29 novambra 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 30 novambra 2022 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy aloha ny filazana fampitandremana fa andao ho mailo hatrany isika mpampiasa ranomasina. Ao amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo sy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky an'i Cap d'Ambre. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo roa hatramin'ny iray faingo valo metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra any avaratr'i Fenerivo ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hiodina avy avaratra atsinanana any an-kafa ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Mahanoro. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja aotra faingo valo hatramin'ny iray faingo enina metatra. Mahanoro, hatrany Taolagnaro, Anorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'ny fahavangana. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo roa hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro, hatrany Cap Sainte Marie, Anorana tandrifin-drahona indraindray. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitsoka avy atsimo miandalana amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa ny manakaiky an'i Taolagnaro ka ho 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hanorana tandrifin-drahona vitsy arahan-kotroka. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hitsoka avy atsimo tsikelikely ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny iray faingo dimy hatramin'ny iray faingo valo metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hiodidina avy andrefana indraindray ka hiverina hitsoka avy any atsimo ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Adim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia aotra faingo fito hatramin'ny iray faingo roa metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona vitsy arahan-kotroka. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora, hitsoka miandalana avy any andrefana na avaratra andrefana amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny aotra faingo valo metatra. Analalava, hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona vitsy arahan-kotroka. Hiovaova fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra avy atsimo atsinanana kosa manakaiky an'i Cap d'Ambre ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny aotra faingo valo metatra.